indray no androsoanao ao an-tokantranonao amin'ny alalan'ny fandaharana Météo manolotra ny Manahoana tompokolahy sy tompokovavy. Mikisaka ny anatsimo atsinanana ilay andian-drahona izay hitantsika tao atsimon'i Madagasikara ary manome orana amin'iny faritra atsimo atsinanana iray manontolo iny. Mandritra ity herinandro ity kosa dia mbola ambany hatrany ny tsindrin'ny atmosfera, izany hoe hivolon'andro fahavaratra ny nosintsika. Tafiditra ao anatin'izay avokoa na ny oram-baratra na ny hafanana na ny rivotra. Hifantoka tanteraka amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara sy ny amin'ny ilany afovoany atsinanan'ny nosy iny ny oram-baratra, izany hoe ho bebe kokoa ny orana amin'ireo faritra ireo. Miverina tsikelikely manaraka ny tokony ho izy ihany koa ny maripana, indrindra ny amin'ny faritra atsimo andrefana sy ny aty amin'ny faritry ny afovoantany aty. Dia izay izay no amin'iny fa toy izao manaraka izao ny toetry ny andro no tombantombanana ho amin'ny rahampitso atombontsika avy hatrany amin'ny maraina. Hisy ny sisan'oram-baratra ny aty amin'ny faritry Nosy Be Sambirano sy ny morontsiraky ny faritra Sofia. Hanorana kosa ny andro ny aty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro mahazo ny faritra Menabe ary ny ilany andrefan'ny Amoron'i Mania sy Haute Matsiatra ary Ihorombe iny. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro aminareo amin'ny faritr'i Melakany ary andrahona ny andro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hanorana tandrifin-drahona ny morontsiraky ny faritra atsimo andrefan'iny. Hanoram-baratra kosa ireto faritany manaraka ireto, ny faritanin'Antsiranana, Mahajanga, Toamasina, ny faritanin'Antananarivo, tahaka izay ihany koa ny faritra Amoron'i Mania, Ihorombe, Anosy ary ny faritra atsimo atsinanan'iny. Andrahona na andrahona vitsy ny androny amin'ny faritra sisa. Araka ny efa voalaza teny am-piandohana dia hiverina amin'ny tokony ho izy ny maripana vao tombantombana amin'ity herinandro ity ho amin'ny rahampitso maraina ary dia manodidina ny 15 hatramin'ny 18 degre izany ny aty amin'ny faritry ny afovoantany. Ny morontsiraka atsinanana dia eo anelanelan'ny 20 hatramin'ny 24 degre celsius ary ambony kely noho izay ny amin'ny morontsiraka andrefana, manodidina ny 21 hatramin'ny 25 degre celsius. Ny maripana ambony indrindra no tombantombanana ho amin'ny rahampitso maraina dia ny faritra Antsohihy, 36 degre celsius. Miiba iray degre celsius kosa ny maripana vao vinavina ho amin'ny rahampitso any amin'ny faritr'i Paris any, andrahona ny andro. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Milan, Nairobi sy La Réunion. Hibaliaka be ny masoandro any Seychelles sy Bangkok ka hanorana tandrifin-drahona faritra Maurice sy Comores. Dia izay izay tompokolahy sy tompokovavy ny météo antsika amin'ny fiteny malagasy. Ny namako Tahina Andriamparison no hiaraka aminao amin'ny météo amin'ny fiteny frantsay. Mandra-pitafa tompoko.